Qu'est-ce qui s'est passé à Ambohimalaza? C'était un attentat, un attentat perpétré par le gouvernement sur des jeunes. Novonoina tompoko ny jeune antsika. C'était un génocide, pas un génocide, un jeune ocide. Novonoina daholo ireo jeune eritreriny amintsika. Nanandraman'ny zareo an'izany hoe botulisme de guerre. Nandramany le izy hoe ohatry ny ahoana raha misakafo adiny firy dia mitsitra. Nandramany le izy ohatry ny ahoana raha atao amin'ny rano, atao amin'ny atao amin'ny toaka, atao amin'ny divay. Dia nijerevany hoe adiny firy dia mitsitra. Le natao tamin'ny toaka sy tamin'ny divay ihany teo no eo dia maty. Nandramany koa hoe nalefany tiany zareo ny jiro dia nalefany. Tamin'ny inhalation ilay izy nisy gaz nandeha tao dia firy adiny iray après dia nitsitra daholo koa ny ankizy. Nanaovan zareo attentat ireo zanaka malagasy ireo dia rehefa avy eo ils les ont laissé crever. Hanao an'ity vidéo ity aho mikasika ny Ambohimalaza nahafatesana ankizy 36, invité 36. Ambohimalaza anniversaire mainty nokarakarain'i Fenohasina. Ny contact anahako ny famille ny sasatsasany amin'ny victime teny Ambohimalaza dia niteny zareo fa tsy afa-po tamin'ny fihaonany tamin'i Fanirisoa. Dia niteny zareo fa naharay vaovao fa raha vao tsy voatsara bavy ny fin de mois février i Fenohasina sy i mamany dia tsy maintsy avoaka araka ny lalàna. Eo indrindra isika izao hoe le rangahy maty omaly 10 taona tany am-pigadrana 2016 à 2026 MD tsisy fitsarana dia olona namono olona 36 MD avoaka anatin'ny neuf mois rehefa tsisy fitsarana. Maninona moa izany izy io raha accelerer-nareo? Zahay izany dia mahatsiaro tena hoe natao tohatra fiakarana ihany ry Fanirisoa a! Satria dia niaraha-niteny an'iny daholo tato anatin'ity Facebook ity a! Indry niteny an'iny taty taty andafy hoe resaka Ambohimalaza, noeritreretinay hoe ni-pousser-nay an-dry sy ny nanaovanay an'ireny rehetrarehetra ni-soutenir-vanay an-dry ireny a! Dia hoe raha indry no eo dia mba hanao an'ireny afera rehetrarehetra ireny. Kinanjo ndry rehefa tonga teo amin'ilay toerana dia hoe gros poisson, gros poisson fa misy prime, misy prime. Aa kia! Jereo ilay vahoaka madinika. Efa lasa aloha ireny gros poisson ireny a! Tranquille nareo a! Ataovy ny fahasanareo amin'ny resaka vahoaka madinika. Any Maurice ihany izany ndry dia angatahanay alaivo ny valina analyse fa tsy hoe vitan'ny hoe botulisme de guerre dia botulisme de guerre dia ça s'arrête là. Tsy ampy izany. Na botulisme de guerre na botulisme la paix na botulisme joie la joie. Tsy ampy. Le analyse mihitsy no ilaina fantatra. Fa tsisy hoe tsy azo atao ny mamoaka an'ilay analyse fa tsy hay tsara tsy tsy tsisy mahay mi-interpreter anazy fa hoe izay botulisme de guerre izay fotsiny. Avohay ny analyse, manana ny droit mitaky an'izany ny victime. Ameo ny analyse a, ataovy capture a, dia ataovy publier-n'ireo mpikarama an'adinareo ireo. Hojerenay raha mahita eto anaty Facebook eto. Ameo fa manana droit an'izany ny victime. Tadidiko tsara an, nanao levée de fonds ndry, nanao an'iny letchi iny ndry, anisany mi-partage an'iny lien iny ahako, ary nety nahazo vola be ndry fa dia tsy hitanay aloha izany hoe inona ny retour-n'ilay izy an, hoe ohatrinona dia natao inona dia natao inona. Ato aminà daholo an ny lien ni-partager-ko an'ireny vazaha rehetra rehetra namako ato anaty repertoire-ko ireny, ary mbola nalefako tany an-dry koa ny reper- ny capture d'écran hoe iny fa efa partager ilay izy. Mi-partager-ko tao amin'ny bonheur aloha teo koa ilay izy. Mbola anisany an, tsy hainay hoe natao inona ilay vola. Natao inona ilay vola. Mbola tsy fantatra hoe natao inona ilay vola. Efa tsy hiteny an'ilay resaka Ikongo cyclone ireny izay. Tamin'ireny koa ndry aho nanao levée de fonds koa. Anisan'ny mbola nanao partage aho. Ny eritreretina izany dia tohatra fiakarana ve izany ireny ankizy maty ireny an? Mody nirebirebenareo sy teny hoe alefa any Maurice. Fantatra izany izao a, fa be dia be ny tao ambadika an'ireny afahana maka ny fo ny vahoaka. Ao anatin'ireny fitadiavana ny marina resaka anniversaire ireny za. Anisan'ny nanitsikitsika ny Papa Sauce ndry a dia ilay minisitra ny sport teo aloha. Anisany nanao capture d'écran ndry a taminà hoe io fa nanoratra anà Moustapha moa sa iza izy teo. Dia fantatro fa hitako daholo ny publication-nao hozy izy ilay capture nataon-dry ilay soratr'i Moustapha. Dikan'izay mifampiresaka nareo, avoay ny marina. Avoay ny marina. Henonay sision-dresaka koa fa ataovy ity démenti ity hoe havan-dry ny traiteur. Sision-dresaka hoa fa io moa izany feo toy ny atody raha vaky manan'elatra, olona manodidina an-dry eo ihany mamoaka an'ilay izy raha ohatra ka marina fa manaova démenti. Hum. Ny fianakavian'i Fenohasina dia miteny hoe tsy ne- tsy meloka Fenohasina, meloka Fenohasina. Meloka izy aloha hatreto mandra-pahavita ny fitsarana satria izy no nanao ny invitation, izy nampihinana an'ireo. Donc anjaran'i Fenohasina no miteny ny traiteur hoe iza ny traiteur. Resaka vadin'ny le mpanao baolina, Mendrika. Maninona moa izany izy no navoakanareo a? Nefa fitsarana tsy vita. Anisan'ny mampalahelo an'ilay victime koa izany. Hum. Aleo aloha vita ny fitsarana dia hita eo iza no meloka, iza no tsy meloka. Ampitray ny marina. Inona marina ilay zavatra. Fa aza avilivily. Mitatatatasiaka aty andafy aty dia vao nahazo place dia mangina. Déçu daholo hono ny olona. Ein, efa izay moa ilay izy. Izay tsy atao tohatra fiakarana an. Ein, sao indray koa hiteny hoe lasa adala io. Tsy adala izany aho. Tsy adala izany aho fa matoa ny olona ndray, ny ny havan'ny victime miteny anah aty dia fantany ny valeur-ko, fantany ny capacité-ko ahafahako miteny ato anatin'ity réseaux sociaux ity. Ary ny anah ny marina marina ihany. N'inon'inona filazan-dreo, n'inon'inona ataon-dreo. Any Maurice any ndry a! Profiteo a! Alaivo ny valiny analyse nanaovana analyse an'ireny ankizy nalefa tany ireny ary araraotiko eto a! Tsaboy Tovo i Tojo. Sempotra be izy any. Tsy nasianareo suite ny fitsaboana anazy, ny contrôle anazy. Tsaboy izy. Nivarotra ny tômôbilany mihitsy izy mba hoe hitsabo tena. Tsy vitan'iny volivolana tômôbily iny ny fitsaboany tena. Ataovy ny contrôle, ataovy hatramin'ny farany. Fa azo atao tohatra fiakarana amin'ny resaka politika ny ain'olombelona. Zany ny toetran-dry zany. Ary za tsy hiaraka amin'ny olona ohatran'izany mihitsy. Efa teniko ange zay e. Matoa nanongana dia manao zavatra tsara sy mahafinaritra hoa. Mbola averiko indray. Ary efa teniko izay fa raha ohatra ka misy zavatra mbola tsy mety eo dia mbola eto foana ahako. Efa teniko izay. Aiza ny valiny analyse? Ohatrinona ny levée de fonds voaangona tamin'ireny? Nakana avocat marina ve? Ny compte rendu izay. Ahoana ny resaka traiteur? Natao enquête ve? Feno hasina sy mamany ary Clarisse. Clarisse efa nanao démenti fa hoe izy nampirisihana ary nampirisihana izy. Fa aza ahilikilika hoe botulisme de guerre na naninanana. Aiza mendrika? Avohay ilay lazainareo fa mpimasy. Ataovy ataovy daholo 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 ny enquête, ataovy daholo haingankaingana, accelereo ny tribunal. Fa eo tsisy feno hasina mivoaka izany eo sy ny mamany raha tsy vita ny tribunal, fitsarana hoe meloka izy sa tsy meloka. N'iza n'iza zany tsisy n'iza n'iza mivoaka eo. Ataovy ohatry ny atao an'i Rinah Rakotomanga aloha jerenay hoe any am-pigadrana marina ve i Fenohasina. Ataovy ataovy an'izay aloha, ataovy an'izay aloha. Fa zay koa efa leo lainga dia leo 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 fa manipulation ataonareo isaky mihetsika ato dia zay tsy matoky. Satria ohatran'ilay nataon'ilay teo aloha ihany manko io ataonareo tohizanareo io fa tsy hoe refondation zany sady tsy fanovana zany io. Misekoseko mitabataba aty andafy aty dia vao mahazo place dia izany no atao? Zay tsy hanaiky an'izany a! Zay izany a ry namako a ny vaovao androany hoe avoako Fenohasina rehefa tsy vita pavy ny fin de mois février i ny tribunal. Miangavy anareo victime rehetra mandehana atao enquete a, mandehana mandehana mila accelerena io fitsarana io. Misy miteny fa nga ianao no iza no hibaiko? Ie, volam-bahoaka io ko. Volam-bahoaka nanakaramana anareo, zay ny patron a, zay no mibaiko. Satria tsy mila lalaovina fiainam-pirenena. Mazava angambany zay. Ok zay an, dia mirary soa antsika rehetra rehetra, mirary soa anareo victime rehetra rehetra, tsy ho very maina ny ain'ny zanakareo a, fa ho tediavintsika hatramin'ny farany a ny marina. Rehefa tsy mahavita azy ry minisitra dia miala le mandeha satria tsy ilainay koa hoe karama volam-bahoaka no nanakaramanao ankoatran'izay zavatra azonao any ambadika any a, dia ianao misonananka eo ambony seza eo hanao an'izay tianao atao a, sy hanao an'izay fisaim-patanao. Non non tsy manaiky an'izany izahay vahoaka. Rehefa tsy hanao an'ilay asa dia miala. Lasa tonga dia miala. Izay koa tsy mila e, tonga dia miala daholo fotsiny nareo rehetra rehetra satria nareo complice daholo hatrany ambony. Zay.